Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 20 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 21 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona vitsy indraindray ny maraina sy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'onja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2 faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona mahalana indraindray ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany any atsimon'i Toamasina manomboka ny alina ka hanodidina ny sivy kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny iray faingo dimy metatra. Ho amin'ny mahanoratra any Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa iray faingo dimy metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Tombanana ho avy atsinanana miandalana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina hatrany ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina hatrany ny andro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny aotra faingo dimy metatra.